hatrany. Tantara mitohy, nosoratan'i Ny Rovako Randriamanalina. Hovelomin'i Saholy Rakotonanahary sy Manja. Miaraka amin'i Faly, Christophe Rabearimanana ary Zo Maminirina. Mandray feo, Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika, Aro. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Ody ô! Aiza ny olona ô? Ody re tompoko ô! Ho avy ô! Manahoana ianao ramatoa kely kiady a? Ramose Parany, salama, ahoana ny anao izay? Toa sepotsepo izato izy manko. Hitady an'i Monsieur le Maire rainao maika raha ao izy e! Azafady indrindra. Ie, io am-baravarana io izy ka. Dada, dada! Tadiavin-dRamose Parany ianao. Ah! Manahoana ry se parany ny vaovao? Manahoana ianao Monsieur Radoro a! Miala tsiny manelingelina maraina fa tena. Ah tsy maninona ka ao Mandrosolo o! Ah ah, aleo eto ihany fa tsy afaka hijanona ela io manko Monsieur le Maire fa tena be atao a! Hay! Ka inona hono ity vaovaon'i se no dia tsy niandrasana ahy tany amin'ny birao fa. Tsy izany manko Monsieur le Maire fa tena. Teraka ny vadiko a! Aooo! Izany ve? Hay, vaovao lehibe mihoatra izany aiza fa dia arahabaina aloha izany ka! Ikoto sakiala e! Misaotra indrindra. Nefa ny olana izao dia marary ny vadiko. Voan'ny sovoka hoy ny olona e! Tena tsy mandry alina sy tsy mandry andro mihitsy izahay ao ko! Ka izany no. Nahoana no tsy entina dokotera e? Dokotera indray mazoky ny se manana moto ihany. Ka, ka zany mihitsy ange zao ny alehako aty io satria. Hoe. Razoky hainao ihany. Ka hiady aman'aina ary ve e? Tsy mety hanampy ahy izy mivady e. Zay no mba iangaviako anao hoe mba atero any amin'ny hopitaly zay fa hanao antoko tsika handoavana ny volanao. Tena marary mafy ny vadiko ao nge e. Ka, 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 ny solika ao zao keliko marina io raha tonga any? Ie moa re e! Miangavy e! Milela-paladia re e! Ndao moa re tompoko ô! Ka hainao ihany fa sarotra sy lafo vao mahazo solika amin'izao ko no aleo angamba aloha. Oka ary izao e! Misaotra indrindra e! Ohatry. Lasa ny adala marina. Ohatran'ireny adala ireny mihitsy. Fa nahoana kosa ry dadany dia ireny no nataonao azy a? Efa mitaraina izy fa marary ny vadiny. Eh! Ben'ny tanàna ange ry kiala kely ity niazaka fa tsy ambulance e! Aninona eo fotsiny le ndrema zokiny? Hum! Ny ambin'ireny tamin'ny fahavelon-dRamanana rainy angaha mora aminao? Inona moa no idiran'izany? Ny vadin'i Mpara no marary fa tsy Ralisy vadin'i Ndrema. Mahafoy ianao ry dada a! Ah! Tsy fantatr'i Galakely ity mihitsy hoe ireo fianakaviany ireo ange ny hahavery fihinanana azy raha tsy mitandrina ny fifidianana ity e! Dada a! Ah! Miomàna ndreky fa atoandro ny andro e! Aleo azy ny azy! Andray ry dada! Mampalahelo ange iny parany iny e! Fa ny zoky mivandravandra mampitahotra ko! Te ho tratra farany eo ko! Ah! Ndao ndray ka terina moto fa tsy. Tsy hitanao indray angaha ity zandrinao nandondona vao maraina tany amin'ingahy Meranky io? Mahatsiravina mihitsy! Oday, fa naninona tany indray parany ry Lisy a? Sao mitady ho be fitetika ilay kara iny a? Mila mailo tokoa tsika ry Ndrema a! Sao dia lasa any eo ny lova ka sady very ny fifidianana no very vady aman-janaka. Very vady aman-janaka ahoana ry Lisy a? Ka iza ny hiara-hifitetaka amin'ny tany eto ry Ndrema a? Andray! Ianao izany tsy hiaraka amin'ny tsy afaka mihitsy e? Takanao tsy miaraka amin'ny tsy afaka koa e! Hery le parany! Elanao lavitra mihitsy nefa zandrinao zao. Hum. Fa inona tokoa ary aloha no nalehan'ny adala tany amin'ny Radoro tany e? Ka atao hoe voansovoka angaha kialanina iny? Tsia! Ampafiry ny mba niteraka. Aa! Hay marary ny vadiny? Ka nahoana no. Inona ny asanao saina amin'izany fa vitany matoa izy tsy nakaty e! Aa! Na izany aza sao dia izany kosa no tadiavany ahy omaly hariva fa nahodinao ny resaka. Ka zika angaha moa dokotera sy mpamonjy voina aminao? Eny e! Marina fa mankahala am-parany aho nefa. Ny lela-paladia tokoa fa tsy nirarahiako. Aleo ho faty any. Nahomby kosa aloha ny tetika e. Izao mba mangirifiry aloha na ho velona aza. Maty indray moa arahaba soa arahaba tsara. Oadray! Ary inona ity mampime anao ity e? Hein? Mieritreritra aho rainy hoe. Hoe ahoana? Raha izao moa le parany sy Radoro no mitambatra amin'ny fifidianana? Ah ah! Aza miteniteny foana re ry Lisy a! Aiza dia. Hitanao amin'izany ary. Rariny raha tsy nomeko moto ny anao lahy. Hum! Nefa azo heverina koa izany a! Dia ataoko tsy mahita ravim-baratra amiko elah androany. Marina moa o? Hum! Tsy maty antoka ange hoa ianao nanambady ahy e! Marani-tsaina. Hainao moa? Matoa misy lehilahy mahomby dia misy vehivavy matanjaka ao ambadika manampy azy. Matanjaka ara-kevitra fotsiny ity fa akoho tsy manatody. Tsara maso maty maso. Firy taona izay mbola tsy nisy tamingan-jaza ihany. Dada a! Aza mandrevirevy letsy fa hevero sahady ny amin'ny teniko teo a! Mila karakaraina haingana ireo taratasy izany fa ho ratsy ity raharaha ity, ho very harem-be eto isika. Mbola resaka hafa re izany e! Matoria aloha f'efa amin'ny 10:30 alina ange izao e! Eny indray ary ko! Tsofy amin'izay ary i Jiro io e! Ndrema! Ndrema! Iza izany? Aa! Ndehana jereo fa sao dia adala na jiolahy. Oay! Tena donan'adala tokoa. Fa izao e! Farany! Ndrema, zay se vao tonga. Nahoana razoky no dia ariana ho fahoriana ity zandrinao a? Niala aina ny vadiko nefa nitotototo tany amin'ny se aho. Mila vonjy. Zao ty roa andro ambohatra ary amizay efa vofon'ny razana vao tonga nareo mivady. Fa fa inona loatra ny ratsy vitako e? Ka hitan'lah ihany moa ny asanay ao ko. Ny fambolena sy ny fiompiana tsy maintsy vonjena. Niampy an'ilay didipoitra tany amin'ny zafikelin'ny anadahin-dreniko omaly. Papa tsy maintsy vonjena. Andray ry izy mivady marina. Dia atakalonareo an'izany ve aho? Ohatray. Ino re izy? Fa ny fatim-badiny ihany na angaha ny hamelona anay? Manginy ianao ry Lisy a! Efa maty aloha ny ahy. Tsarovy anefa fa Andriamanitra tsy andrin'ireo nanilika sy namorika ny vadiko dia andriko ihany. Rarahian'iza inona moa nandeha nitsoko-tody aza e? A? Eny e! Anao tsara efa resy. Ah, ok izay lesy fa ty ny famangiana anay. Miala tsiny aloha fa tsisy valopy. Tsy handray an'iny ary ndrema. Mety mody fa misaotra. Velona izy tsy niantra azy e. Aty indray ifalian'ny sasany sy ireharehany ny fatim-badiko. Aiza akory any na ny volanay rehefa tsy handray ah. Manambola ity tsinona koa nitodidodona ny sasakalina tany aminay. Maninona raha vidiana ny aina? Tsy misy mahavidy aina ramatoa Ralisy saingy ny todin'aina mbola misy a. Mbola adinina aminareo ny aim-badiko. Alika a, mivoaha aloha ianao e. Ialahy kosa ve aty ry parany e? Ahoana lesy ry parany? Alevina aiza moa izany ity vadin'lah ity? A? Ao amin'ny fasantsika fa ho aiza moa e? Akarin'i dada dia izy indray no ao am-pandrian'omby ao. Izany moa izy io? Hum! Dia aiza aloha ity lakile hamoahana an'ity fasana e? Ndrema! Misahangy amiko ve se e? Any amin'ny se ny lakile amin'ny maha lamatoa an'i se fa ho aiza moa? Hay! Tsy misy lakile mivoaka izany eo hoy ny lamatoa, mazava? Ndrema, fa mitsapa ve se ty sa ahoana e? Sao tsy fantatr'i se ara fa vadiko ara-dalàna ange io e! Ny ferapara efa vita, ny razana efa entina miala eto am-bohitra. Ka tsy misy hoa! Aleveno any Ambatan'orona lty a! Mihoatra ny mety ny ataon'i se ry Ndrema a! Ny tanin'i Dada efa tsy nila vaniny tamin'ny nampiasan'i se azy aho. Zao indray ity hatramin'ny vadiko avy no. Tsotra izany e! Ndao zarain'ireo raha izay no olana. Raha tian'ilay voa nefa ny fasana dia any roa ampahatelon'ny lova. Hay izany ny tanjon'ny sery ny rema? Tsy nampoiziko. Nahoana no dia manaiky fa hanambady maloto toy izao ry Ndrema a? Tsy an'i Laly ity izany fa izay hanipazana an'ity vadin'i Lahy ity heverina. Tsy manaiky an'izany kosa aho. Efa tafahoatra anie nareo. Dia haninona anefa e? An? Hanorana sa hanavandra? Tsy hanojo-joika ka. Nefa tsarovy fa. Tsy mila moral ity a! Azon'lah zany e! Ataovy anirotra io. Dia miala tsiny fa tsy afaky ny handevina fa mbola hamaha kisoa. Ndrema! Ndrema! Lasa izy marina. Andriamanitro o! Inona loatra ny ratsy vitako e? Hay! Tsy navela kely marina. Inona izao no omeko an'ity zaza ity eto? Matokisa sombinaiko aho. Tsy maintsy lehibe ianao. Eny fa na dia hanirotra aza ny renireny noho ny hetraketraky ny fiainana. Zay fa mba natory aloha i Navela. Aleo tohizana indray aloha ny asa tany e. Tsy maintsy afaka amin'izao fahoriana izao tsika sombinaiko na oviana ho vato a. Matokia fa i Dada eto tsy mamela an-dry ho kamboty izany. Ao ve ny separany a? Ah! Kiady ry Tony e! Ato ihany e! Toy ny mahazatra. Dia aiza ny zazakely amin'izao? Nampitezaina an'iza? Eh! Iza moa no hitaiza azy eo fa io am-pototry ny hazo io izy e! An! Aiza tsara hoe? Io akaikinao io re e! Handrekako anao ô! Saika vao hitako! Aoh! Taitra indray ity izy marina! Humm! Ao ary e! Ao moa e! Tairin'io kialakiady io ndry! Ndrô! Mampahonitra ity zanaka. Kely ity ray mandray azy voatomany. Mafy ery ity. Fa maninona e? Dada a, mangina amizay, mangina moa e. Mety mangina izy izany. Omeo ahy ho raisiko ary e. Aa, bedain'io dada io ianao dia marosotra e. Mangina hono e. Zay, mahasosotra kely anie izany Raoul e. Andray e. Ary toa nangina sahady. Eh! Mahatsapa fom-behivavy angamba izy e. Raha teo manko izao ny reniny dia. Hum, ok izay parany an. Mety reraky le midaboka izy nefa ny tananao mahery be. Ka tsy maintsy tsinona ko. Ny asa tsy maintsy atao, ny sakafo vonjena, ny fitezana tsy azo hadinoina. Hainao ihany e! Mampalahelo ity parany. Ahiliky ny fiarahamonina. Nefa ange tsy hitako izay tena hoe haratsiany hatreto e! Lasa ambiroa amin'ny fiainako angaha ianao izany? Izao akia kiady no atao hoe enji-dresin'ny fiainana. Ko maninona moa raha izany raha maka mpitaiza e? Sa. Tsy efa e! Ny ronono aza ve efa manahirana ange ry kiady fa tsy atao ren'ny olona firy fotsiny e! Hay tokoa moa, marina izany. Ao fa hanampy anareo mianaka ry parany a! An? Kiady? Amin'ny fomba ahoana? Tsy ataon-dRadoro asa fotsiny e! Ny fanekenao no ilaiko fa ny amin'i Dada izany azo alamina izany e! Sady variana amin'ny fifidianana izy izao, tsy miasa loha amin'izany. Misaotra indrindra tahian'Andriamanitra Kikiady a! Raha mba teo manko izao ny reniny dia. Tsia, ok izay ka! Mafy ange kirikady ny ahiliky ny rehetra toy izao e! Nefa matoky fa mbola ho avy ny maraina e. Mahereza hatrany Parany a! Lehilahy tsy boky herintaona. Ao fa hiezaka aho hanampy anao. Hifanampy tsika. Mitsakà fa lehilahy tsy dikain-dehilahy hoy dada izay. Misaotra kiady a! Tena misaotra e! Fa inona tokoa moa izany no tena anton'ireny sy hoe anton'izao raha tsy mahadiso e? Ny antony? Satria izaho parany. Farany amin'ny zava-drehetra. Voalohany amin'ny fahoriana kosa. Tiako lazaina aminao nefa mino aho fa voasombiny dia tsy hahaliana anao na hahatafintohana anao. Lazao fa tsy maninona ka. Zao ary e. Endrey mahazo toerana ianao. Ee, misaotra tompoko. Hein, vaovao izay elaela izay. Humm, misy tokoa a. Humm. Sady roa loha mihitsy fa ianao izao no asa raha hoe manam-potoana Monsieur le Maire. Aa, tsy maninona mihitsy ka. Na za io koa aza mba manam-baovao ko. Ie. Hay ve e, tsara izany. Humm, ka tsy izany hoa fa mikasa hifampizara lova amin'ilay parany amin'izay ingahy le Maire fa misy tany tsy maintsy amidiko mantsy atsy ho atsy. Humm. Ka asa raha hoe afaka manampy ahy ianao na tsia? Azo ifanampiana tsara izany ka! Ataovy zaramira rangahy ty ny taninareo dia ataontsika ny taratasy e! Antsika samy tsika ihany io. Ka eo indrindra izao no tsy. No. Tsy izany manko fa araka ny hafatr'ikaky dia any ny roa ampahatelony fa ny an'i Lepara ny iray ampahatelony ka asa na. Ahoana tsara hoe e? Raha manana rainareo ve dia hiangatra toy izany? Lehilahy mahitsy manko izy iny, sady sa misy taratasy navela mihitsy? Ka eo indrindra ange izao no. Hoe ahoana? Sao dia mba misy azo ifanarahana amin'i Silemera fa hitanao ihany fa. Araraotiko amin'izao elah androany. Mody alaina namana aloha ity ingahy be sola be ity fa manasaro-javatra ka. Sady amin'izay mora ny maka ny toerany e. Ah, sarotra ity raharahantsika ity Monsieur Ndrema a. Raha za ianao le fivarotana aloha no atao. Amin'izay misy etsena amin'ny zava-drehetra. Izay koa misy hamelezana an'lah tsara ka. Ahoana hoe Monsieur Ndrema? Ka zany ve tsy mila sonian'le parany? Zay no fantatrao ihany fa. Zany tokoa. Aa zavatra azo alamina ihany izany ka. Fa ny resaka saika ataoko aminao indray dia ny hoe ndao hiara-hiasa amin'ny fifidianana e. Mbola hirotsaka mantsy aho dia ianao lisitra faharoa. Resintsika avy hatrany raha vazaha fa hirotsaka hono. Humm! Tena mitovy tokoa tsika zany. Fa ny toerana no mifamadika. Za koa io ange zao mikatsaka ny hilatsaka dia nihevitra aho hoe ianao no ataoko lefitra e! Mba jerena koa manko ny hoe mamy hoditra solom-baovao e! Ianao ange fa tsy tiam-bahoaka ihany e! Avy ianao ve adala ry Gaty a! Za ndray no lefitrao? Dia za koa ve za no fehezinao? Azafady e! Samia manao ny azy! Fa raha za no lany eo a! Sesitany ianao io! Ny alika enjehina vangisoa lafo vidy Randrema a! Eny ary e! Hifankahita tsika. Mody indray aloha dia manao ganina kiripiso kely aho. Tsy miala teo ndry fa hikady tsy eo intsony a! Tena mba afakafaka kely kosa aloha nampiany a! Na sakafo na fitezana. Indraindray aza moa tazominy any an-trano any ny zaza rehefa miasa. Aika mbola misy olona malemy fanahy ihany eto amin'ity tanàna ity ka. Eh, serinavela kely e! Vao zaza ndry dia misedra olana maro. Mody ve ny omby raparany a? Ny olona no mampody ny omby Ralisy a! Mandra-pihaona dia veloma any amin-dRazoky ihany e! Sy miavon-dratsy. Hampafiry mitaiza itony. Mideradera ery amin'ity zaza sisa paty. Hitan'ity tsara izany fa tsy an'ity iny vao mipetrapetraka eny an-tsaha eny rahampitso. Andray izany fijerin-dRamatoa ity ny zanako e! koa no momba fa tsy ny olombelona no tompom-pandahatra e! Ty zany le zaza sisa paty mba lehibe ho azy tamin'ny famahanana rononon-tsoavaly tao kosa ko. Ianao nga manana na tamingan'ny ray aza e! Raharahianao inona? Ary na rononon-tsoavaly na rononon'ondry ny amahanako azy a! Ahy zany fa tsy anao, zanako io! Hum! Inona fa manana ankiady ity dia maty kambo eo. Maninona koa raha asaina mpinonono iny tratrangisana iny? Hum! Anay izany fa tsy anao e! Io tratran'anjelinao io asaina misy minono raha hendry. Ah ndray! Fa fidiny ahy angaha amin'ity no mbola tsy niteraka? Lehilahy tsy vanona, sarom-bavy. Mbola tsy miteraka sa tsy miteraka tsony fa ko lany atody e! Any anona angaha? Ny zokiko no mampalahelo ahy fa tsy ianao ka. Raha ny ranomaso tokoa no zary olona dia nanao kambatelo Rakialamomba Ralisy ô! Hitan'ity tsara izany. Mampamangy any amin-dRemany Ralisy ô! Ampitondrain'ny goaika sy ny vorondolo ry ty ny hafatra rehefa sasatry ny miaina a! Ampy tsara izay. Za koa niesoesoana lava eo. Nahazo tsara izay ka. Eny aroko. Kitikitika vodi-tsoavaly ty ry leparany ka dia matatesa ary. Tsy fay manko a. Ary tsy mahafantatra hoe iza marina izany Ralisy e. Pwa-pwa-pwa-pwa. Ny saina latsaka hozy vao mandry ny saina. Seriny dia seriny ery dada izany. Misy taratasy very angaha? Hay, hay ianao ihany e. Tsy hoe very fa misy le rejisitry ny fananan-tany iny no tadiaviko eto e. Mikasa hivarotra tany manko le Karla iny dia ataoko amin'ny fanaovana azy fa mahasosotra ny ataony. Karla iza ry dada? Iza indray fa ilay Ndriamandozy ry e! Tsy manamba iray venty raha tsy hivarotra lova nefa izany mba ianarana ampifilaina sy vonoina vorona. Ahoana hoe? Izany e! I, i Ndrema zokiny parany? An! Fa amin'ny fomba ahoana koa no hivarotany ny lova an-dry dada nefa izy mianakavy aza miady? Asa re tsy tiako. Sady inona koa moa no idiran-dry amin'izany e? Ze bloquena an'iny zao no tokony atao. Misy idirako mihitsy ka! Dia ahoana parany? Kiady! Fa maninona ny parany? Ary ahoana no. Aa, tsy maninona izy ka! Sady mba mieritreritra fotsiny aho. Fa misy inona mihitsy eo aminareo ireto e? Hitako ange iny zaza iny mijanona ao aminao eo rehefa mandeha miasa e! Kiady a! Dia efa niteny aho izay a! I Dada koa mba sendra nanampy aho tamin'iny fa tsy misy inona re a! Fa Dada a! Hanova resaka? Ee, inona ity anontanianao fa maika aho e? Angaha moa tsy hoe mpiray lisitra indray ianao sy Ndremo? Humph! Lisitra mainty angaha? Hirotsaka koa iny izy e! Izy sy Ravazaha izany no mpifanandrina amiko. Izany ve? Hum! Huh! Ho ratsiratsy izany ny misy anao ry Dada a! Olona afa-tsy ho rahalahy ve tsy hangala-bato? Nga zany sainina fa ny fandresena no atao an-doha e! Propagandy koa hanomboka amin'ny latsinainy izao. Eny ary ko! Ze adinareo any! Fa le resaka tany amidy teo ange ry dada mba ilazao vaovao aho. Arahako amin'ny lalàna i Ndremy iny vao miseho ho fetsy eo. Ny ray mitrongy vao homana dia ianao manantena mana avy any an-danitra fotsiny eo. Hum! Ekarako any Iarivo any mihitsy hitadiavako porofo. Ary miaro be an'le parany ange ianao zandry kiady e! Ka mampalahelo ny anaovanareo azy ry dada a! Manilika azy daholo nareo mianakavy! Tsy maintsy manampy azy aho. Eny ary ô, mitandrema fotsiny. Hum. Nefa mety koa aloha izay sitrany ahy vato iray e. Tokony hampirisihina mihitsy aza amin'izay tsy afa-mikofoka koa ilay vavan-dRameva iry. Dada. Ah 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 ah, eny hoa, izay izany e. Ataon'ny politika tsy mitombina ny sain'i Dada marina. Hum. Aleo maka saran-dalana dia mandeha fa tsy. Efa tena marary ange ity zaza ity ry parany e! Lohany aza efa tsy zaka intsony. Hidio ny trano dia ndao. Kiady a! Ka aty amiko ange ka. Andao fotsiny e! Efa nandritra an'izay telo andro tsy naha teto ahy izay izany izy ity no efa izao? Efa nivarotra akoho sy nitady vola tany amin-dRema fa zao mbola tsisy fiovany zao ihany e. Le zokinao koa zany dia efa tena fo vato mihitsy. Mety tsisy fo tsony angamba e. Raha fo vato manko mety mbola hikoro. Ndao amin'izay rehefa voahidy e. Ndrema? Humm, hay efa nahazo reniny sahady ity zaza. Tsy ratsy kosa an. Soa fa natao hanirotra. Andao ry para ny fahina ny vonjena. Andeha ho aiza? Miala tsiny razoky fa tena mbola marary ny zanako a! Efa telo andro izay. Tena maika izahay io a! Hay! Nefa koa maika ange ity anton-drihako ity e! Azafady tompoko, zaza marary ity tsy hita vozavozana. Aleo izahay handeha. Tsy ianao mihitsy no mibaiko ahy. Zandriko io mazava. Dia mijanona eo ary se fa lasa izay e! Miverena hoa elah ry parany a! Andao kambo ny parany a! Ny zaza ity jereo fa efa mangana mihitsy ny endriny. Parany! Miala ato elah zao dia zao fa ilaiko ny trano, mazava! A! Fa ahoana? Anao angaha io? Lova-kikambanana aty io ah! Ilaiko ny trano fa hanaovako birao an'ny antokoko. Maika be fa ny propagandy efa rahampitso e! Tran'olona ve rangaha ty no atao an'izany a? Maninona raha atao an-dakozia anao rehefa tsy mahita anaovana azy? Mangina ianao a! Miala fotsiny dia vita. Raha tsy izany dia potehako. Poteo Rafa! Tsy misy atoronao lalàna mihitsy eto. Mitady fonja izy ry parany raha mamotika eo a! Ndao handeha. Ka. Ndao fa tsy misy rahonan'io izany eto e! Tena mahery ity. Aleo miala moramora fa ho ratsy ny raharaha. Hay tokoa moa ikala ratsy ity nahita fianarana tamiko. Loza. Ko raha nijanona ihany. Aiza ny lamban'ity zaza ity ry parany a? Andriamanitra ô, fa, fa inona ity zavatra lohany? Fa roratra zavatra mavomavo be. Inona tsara hoe ry kiady a? Eny tokoa, navela, navela ny zanako. Marina raha tsy, tsy zaza miala aina ity? Tsia, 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 ke, Kiady a! Ma. Te, tena tsy izy intsony ity ry parany a! Loza! Ny zanako! Ny zanako e! Andriamanitra ô! Safotra parany! Iza no vonjeko? Ny maty sa ny velona? Ndrema! Ndrema! Vonjeo e! Lasa izy marina. Andriamanitra ô, ampio aho. Allô allô! Io Andriamatoa fa izy no hitondra soa. Aza variana amin'ireo efa nanimba fa resy ny efa nanimbasimba. Allô allô! Mila olom-baovao ny tanàna. Io Ndrema fa aza mihanahana. Tena cortège ndray ny tifanina aminay ty. Akaro mafy ry zalahy ny maneno a! Zay valahatra ho any fa ho masiaka. Tena be tokoa Rabeau sy ny ekipany. Efa hitako io. Milamina ianao fa ataoko maivana io androany. Alefaso ary e! Aleo bahanako amin'ny moto. Ahoana izao ry Ndrema? Tsy ahoana fa zao e! Tapaka ohatr'izao ny lalanao amin'ny fifidianana. Io ry vahoaka horakorao a! Mera mpambotry, mpamita vahoaka. Hay kosa! Ary ino ity fandrosoana mbao entin'ity badolahy ity? Sonia aza mbola peta-tondro. Izany ny hitondra vahoaka? Hazakazaka re mifidy olona garabola re olona a! Ny rahalahiny aza mifanapa-tsinay aminy. Vorihanika maika fa tsika vahoaka. Horakorahy ry zareo a! Tsy hafatra mampalahelo indray. Malahelo mihitsy. Manaiky an'izao kosa fa maniry volo ny lohan'ity sola androany. Tena tsy nahapozoka iny marina. Soa fa nisy an'ny président efa nifanaiky tamiko fa hanao izay hahalany ahy. Ho fa may volo tratra. Ary aleo amin'izay mandefa tsy. Ooh! Tsy mahalala menatra ingahy Besola re olona! Mampiasa fitaovam-panjakana, moto an'ny kaominina ny entina manao propagande. Ooh! Mahaiza mionona fa efa fombafomba sisa ny anay fifidianana e! Ny fandresena efa tanana e! Moa ka tsy izany va? Tsy mahalala menatra! Indrisy marina. Izay dia any ambanin'ny tany sahady ianao sombinaiko. Tsy nandrasany ela fa zasikady ihany no nandevina azy eo anilan'ny fasan'ny reniny. Za rery sisa no navelanareo mianaka. Za sy ny fahoriako. Za izay halan'ny tany ama-monina. Nahoana e? Nahoana ary fasana fatra-pofofony dia tsy alaina koa ity izaho? Ny zaza mena vava no alainao fa tsy ny lehibe mavo vavan'ny fahantrana. Nahoana? Hein? Nahoana e? Ny zokiko mankahala tanteraka. Tsy hanojo-joky aho ka. Nefa tsarovy fa. Tsy mila morale ity a! Azo laza anie. Ataovy anirotra io. Dia miala tsiny fa tsy afaka ny handevina fa mbola hamaha kisoa. Ny kisoa no zava-dehibe aminy. Indrisy ry Ndrema. Ity ralisy ralisy ity mihitsy no mamahan-dalitra an'i Ndrema e. Zao ity lany ben'ny tanàna indray ry zareo. Dia asa fotsiny. Ny miala eto mihitsy no vahaolana ho ahy. Atody ve hiady amim-bato? Tsy nanam-pahefana aza izy, reny ny nataony, mainka fa zao? Eh! Oviana ny faran'izy ity Andriamanitra mpizara ô? Kiady, izy sisa no mba momba ahy. Mafy ange kirikady ny ahiliky ny rehetra toy izao e! Nefa matoky fa mbola ho avy ny maraina e! Mahereza hatrany parany a! Lehilahy tsy boky herintaona! Ao fa hiezaka hanampy anao. Hifanampy tsika. Mitraka fa lehilahy tsy dikain-dehilahy hoy dada izay. Misaotra kiady a! Tena misaotra e! Kiady, misaotra tokoa e! Tsy boky herintaona tokoa. Tsy maintsy miezaka amin'ny fiainana. Matokia. Arahabaina lesy Ndrema fa azontsika ny fandresena! Mahery isika ka! Sur akia ry lisy malalako a! Bye bye elah Radoro a! May molotra mihitsy ledala niala tao amin'ny fanisam-bato. Fa ahoana tokoa ny tena fandehany tao no nahazoantsika an'ireo vato 50 nandresena azy e? Calme fotsiny ianao. Reny le vato matotoa natsofokingahy prezy. 10% tsika raha tsy nisy azy a! Marina hoe? Inona ny raharahiana an'izany moa f'efa nandresy aloha. Fanavaozana ny ato an-tokantranontsika avy hatrany izao no vaindohan-draharaha. Sa ahoana? Izany mihitsy. Dia alaina mankaty amintsika amin'izay ry mama surtout dozety ry ndrema a! Hum, tsy maninona raha izay no tianao ka. Dia inona ihany koa? Dia soratana amintsika daholo ny lova navelan'i Ramanana rainao. Aleo hisalaka tanana any le parany iny e! Ooh, iny tokoa izao no asa voalohany a! Sady ny volan'i Ralava orina any an-drano tsy maintsy averina avo roa heny, miampy ny fanomezana tany azy. Angaha moa nisy an'izany koa? Eh, fa tsy olana izany e! Ingahy ange ity manoloana anao ity e! Sady amin'izay tsy azon'iza n'iza atao inona. Ka ampanginano koa aloha ireo ekipan-dRadoro ireo vao mitady tetik'afo ianao fa misy karapilo ao a! Mila alaina tahaka koa ny fomba fiasany. Maranitra koa aloha ianao k'ity ka! Zaza mihitsy. Mety mihitsy izany. Ny atao sekretera izao no mampiasa ny lohako satria tsika mivady ireto ange ka samy garabola avy ny niala fianarana e! Tsy maintsy Tsy maintsy iza? Ka na le ramatoa be sekretera teo aloha na kiady na iparany ko! Reo nge zao no nahita fianarana eto e! Dray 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 tsy lasa kosa izany parany izany a! Tianao ahodina eo angaha ny tany sy ny famatsiam-bola rehetra? Potehana mihitsy ary ny mahatsara an'iny. Azo heverina koa aloha izany e! Ka zao ary e! Kiady izany no tambatambazana ko! Sa ahoana? Raha hanaiky sy avela indray? Jerenako! Mera ange za e! Sao dia adinonao ary fa manam-pahefana aho. Eny re Monsieur le Maire ô! Ah, ary andao amin'izay hatory ka! Ny amin'iny koa izao no tena te-mera fa tsy ngamera fotsiny a! Ny amin'inona? Ny amin'ilay matory k'aza. Aza midaladala eo fa tsy. Mazoa fandriana, hangorona an'ireto very ireto aho aloha. Asa zay raha ato izy mivady ry kiady. Ody e! Ody ô! Parany a! Tsy misy fandeferana ato a! Aleo izaho no hifandahatra aminy. Izao e! Ho avy! Manao ahoana ianao Razoky a? Ah, hay ialahy! Nareo mivady moa izany e? Mivady angaha? Mahazo mandroso izay e! Eny e, mandrosoa. Sady misy ilako anao tokoa tompoko vavy a! Misaotra. Ndao ary. Hum, ka inona hono ity vaovao anareo? Tsotra e. Araka ny fangatahan'ny sehatra izay dia vonona aho hanao sonia ny fizarana amin'izay. Avy eo samy mahaleo tena. Tsara kosa ko, ka zarao e! Ny fifanarahana kosa aoka tsy ho adinoina. Ny ray ampahatelony ihany ny an'lah. Azafady Andriamatoa Ndrema a! Ahoana e? Aiza ny taratasy navelan-drainareo mahakasika an'izany? Faharoa, inona koa tony tany saika amidy tony nefa tsy hainy manao azy dia afa-baraka? A? Fa. Ela izany e! Zaraina ny tany ary misasaka tompoko. Manaiky ianao a! Manao sonia parany. Mandà ianao a! Tsy hisy sonia izany eo. Hivarotra ianao moa dia efa jereo ny toerana eny Antanimora. Ka ahoana? Azo raisina fa tsy mitombina. Ah, ndray Razoky! Fa dia nahoana? Hay! Andramo ary ko! Ndao tsika andeha ry parany a! Ah, andraso aloha e! Eny ary e, manaiky aho. Izany ve? Misaotra an'Andriamanitra. Misaotra anao koa. Inona moa no mahafaly amin'izany fa ara-drariny ange izany e! Amin'ny herinandro io taratasy io dia vitainay. Veloma ianao Monsieur le Maire a! Andraso kely ange madama kely kiady a! Sao dia mba ho raisinao ny toeran'ny sekretera? Ha! Inona tsara? Azo raisina fa tsy mitombina. Rado Rainikiady ity mivoaka avy any ity izany. Ohatray marina. Toa lasa mitondra tehina. Fa naninona? Manao ahoana ianao Monsieur Radoro a? Parany, manao ahoana se? Vaovao? Ah, zao tsy dia salama zao k'ty. F'inona tokoa ity marary no mitondra tehina mihitsy e? Eh, nga hita ry se fa nihetsika be ny diabeta sy ny gioty ko. Miakatra matetika koa ny tosi-drà. Kay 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 kay. Tena grave izany ko. Zatra ny te ho rasalama fa tsy avelan'ny aretina e! Zany tokoa e! Hum. Ah, ao aloha miakara raha tsy maika ianao fa lalana iraisana ihany io e! Dia miala tsiny fa tsy mba moto sy fiara fa sarety e! Tsisy an'izany tsy fa mety izao ah! Ah, omby voazo angaha ity manja volo ity izany? Ee, vao folahana mihitsy izy io ko. Hum. Nohararaotina tamin'ny vokatra niakatra teo e. Hum. Nila an'io iray manko namidy tamin'ireny aretin-dRatompokovavy ireny e. Ee, ary efa mba manaona tokoa izao ny fifandraisanareo amin'ny rahalahy e? Indrindra amin'ity izy lasa ben'ny tanàna ity. Tsy mafana tsy mangatsiaka e. Hum. Ny anay sy Ralisy no rava tanteraka. Ary ny anareo amin'ity resaka politika ity? Eh, rava koa ny amin'iny e. Hala-bato mihoa-pampana ange ry se no nataon-dRemy e. Ho avy ny fotoana hanongananay an'io fa tena tsy rariny. Ko nahoana raha avela hiasa aloha fa miongana ho azy eo ange io rehefa tsy mahomby e. Indrema sy ny fitombenana lakaoly hiala eo. Fa ahoan tokoa e? Sao dia afa-miara-miasa tsika? Hiara-hiasa amin'inona? Azafady kosa aloha Rado fa hafa ny parany taloha, efa mailo izy izao. Io fa lasa saina. Tsy maintsy voajoniko elah androany. Ee ka ny amin'inona io Andriamatoa Radoro a? Ise ve moa ho taretiko hanongona ny zokin'i se na dia efa planaise izany fa resaka fihariana raha mety se ry parany a! Fihariana toy ny ahoana? Ah, zao an! Ah, tsy fantatry ny zokin'i se hoe tamim-pokonolona ireo ery avara-tanàna rehetra ireo ka andao zaraintsika mianaka e! Samy manazary. Ampitomboina avy eo ny taona ao anaty taratasy dia azontsika ho azy ireo. Raikitra sa tsia? Le mamboly aloha raikitra fa le hangalatra tsia avy hatrany a! Tsy maninona re. Ny zava-dehibe an dia mihetsika ireo tany ireo. Amin'ny herinandro dia raikitra ny asa a! Ieny ary e, misaotra anao. Ilaina tokoa aloha ny mampitombo ny vokatra mba hisian'ny vola hanaovana ara-dalàna ny taratasin-dova mba tsy hanapaka an'i Rema a! Zay fa n'inona ny trondro. Mitatatra ho an-drain'le zafy elah androany. Dry, ary inona ity mampihomehy anao tampoka eo e? Ee, Me amin'ity zokin'i se nahazo seza nefa tsy mahay mamaky teny e. Ah eh, fa tonga ary parany a. Misaotra an'i se. Eny ary e, mirary soa dia mampamangy any amin'ny kiady any e. Hafahafa le rangahy ty a. Hum. Mandritra ny mandat ange anie afaka mamonjy ny fianarana any Irivo ihany e! Azon'ny kaominina atao mihitsy aza ny miantoka ny fianaranao. Ka zay ny olako nge Amira. Ahoana e? I Dada marary. Fianarako anefa me sarotra. Ramatoa kely kiady a! Tsy ho faty antoka ange ianao ahy e! Izay tombony azontsika ato amin'ny kaominina tonga dia zara misasaka avy hatrany. Fitantanana mangarahara. Raha mangarahara tokoa dia ny karama ihany no anjarantsika fa hanasoavana ny vahoaka ny tombony ka! Ssss. Toa araka anjely koa kiala kely ty ka. Nefa ilaina ihany ny fahaizany. Ah, miala tsiny tompoko. Mirary anareo hahita sekretera mendrika ny commune. Hay ato ramatoa kely kiady e! Nanahoana izy tato rangaha? Tsy mety e! Tsy afaka niasa hono izy. Zay indrindra. Miala tsiny indrindra re madame le maire a! Mba malalay fonosana kosa ianareo ka! Sa alahelo an-dRadoro tsy lany dia. Hum, lisy a! Antony hafa mihitsy sady mitombona. Aleo koa izao ry Ndrema a! Efa nahita aho. Rahampitso izy dia miakatra aty amintsika. Zanaky ny rahavaviko avy any Farafangana. Bandy kely nianatra izany a! Atokisana! Sady tsy mampifilafila. Mahavita soa izy tompoko. Mirary soa. Fa inona ity ataonao manaitra vorona jonoana ry Lisy a? Maninona? Tsy misaina mihitsy ianao ity. Ka efa nahita isika rainy a! Azo antoka izany! Fianakaviako! Fa inona aloha ny diplaomany e? BPC? Matokia ianao fa tsy miala eto raha tsy voky hatrany an-tendakely e! Ny vahoaka oviana no hanan-karena? Ka tsy maintsy ekena izany na tiana izany na tsy tiana ko! Mba matokia moa re fa ny hampandroso ny kaominina ange ny tanjona e! Farafaharatsy ny tokantranontsika! Kony! Aza dia be teti-dratsy ohatran'io nareo ry dada fa mahatsiravina a! Ataonao ho nisy nitsaboako anao moa teo raha tsy para nanampy ahy? Na ara-bola izany na ara-batana. Nareo na efa marary ho faty aza mitetika mbola tsy mahay afa-tsy ny mamitaka olona ihany. Tsy politika ange izy ity e! Izany ve ry Katy? Hita f'izany ko! Mety noho ny fitiavany anao no nanaovany an'izany e! Sady tsy maintsy manao an'izany ange anaka fa dia misahirana tsika amin'ny fahavaratra raha mitohy izao aretiko izao e! Aleo hahantra ara-drariny ry dada toy izay hitsetsitra ny hatsembohan'ny hafa. Izy mitotototo mamboly dia ianao hitavana fotsiny. Manana ny taniny ange izy fa hoe fiarahamiasa ny anareo dia. Aoka izay ka! Fa nanaonao tokoa aloha ilay hoe hizara lova ry zareo e! Atao tokoa. Hum. Arahako akaiky dia tsy afa-mikofoka i Ndrema. Ilay vadiny ihany no miseho karapilo fa tsy atahorako. Ah, hitanao ry Kiady? Hoe ahoana? Raha ny tena marina an! Dia tsy vita soratra izy mivady ireo. Hay! Hum. Efa nanambady manko i Ndremy iny taloha. Novorian-dRalisy anefa izany ary izy nahazo toerana eo. Tsy hita faty tsy hita velona mihitsy aza io kiala kely io. Za ve ry dada? Hum. Ha, indray ny tsy nampoiziko. Hay izany e no antony e! Aoka fa hitako ny tetika. Fa inona loatra anefa no tena anampianao an'ilay mparanindry kally a? Mampalahelo ahy izy ry dada a! Manao tsindry hazo lena azy daholo ny rehetra. Dia ohatra azy inona napetraka mihitsy ny toetran-dRamanana rainy? Ah, fa aiza amin'izay ireo ilay fanafody anaka hohaniko a? Oay tokoa! Oh, marina tsy adino anay am-parany izy teo. Variana koa dia lasa any anaty harona ihany ilay izy. Aleo alaiko vetivety Dada a! Hum. Na inona fitiavanao an'iny aloha an! Raha Doro tsy mihaino aretina fotsiny eto izany. Efa tsy asa ny vatana, tsy asa ny saina. Milina manodina vokatra ho ahy lah raparany. Any lah re zao fa Radoro kosa ny tompon'ny farany. Oadray! Fa inona daholo ireto taratasy asainao soniaviko lava ireto ry Lisy a? Taratasin'ny kaominina ireo fa inona moa? Ka tsy natao any amin'ny birao fa nentinao mody e! Sady angaha moa tsisy sekretera no any aminy mitondra an'ireto aty amiko? Ka na misy aza ao tsy mahazo mandray an-tanana ny hoavin'ny kaominina ve aho aminao e? Fiaraha-mitantana daholo ange izany e! Hum! Fiaraha-mitantana sa fiaraha-mitatatra e? Isan'andro izao, raha tsy kadasitra ny eo anoloana dia rosiam-bola. Ss! Leo be ahy e! Rehefa leo rangahy ity dia akaro ny ben'ny tanàna lefitra hitantana azy ah! Odry. Omeo ahy. Tonga dia afa-doza Ralisy sy ny fianakaviany. Marenina e! Tsy hanao sonia an'ireo taratasy ireo aho. Aza mifamitapitaka mihitsy e! Mazava? Tena ho ratsy ny tantana, aleo dia tapa-kevitra. Mangina ianao fa marina ny voalazako a! Ny lalàna afaky ny totozy tsy afaky ny voalavo Ralisy a! Tsy nianatra afa tsy amidinao mora foana. Hay na za vadinao aza izany tsy atokisanao tsony? Inona fa tsy vao nomena fahefana le anti-daty dia mibarareoka feo? Tsy manaiky koa aho. Za mibarareoka feo fa ianao mivadika anaikitra. Amin'izay tsy manako hanina afa-tsy ny akaikin'ny tena ihany. Ka tsy hanao sonia izany ianao? Aza adinoina Randrema fa aty amiko ny tsiambaratelon'ny nahamera anao an! Sao dia hum. Ataovy e! Tsy raharahako. Ny marina ny ahy no lazaiko. Ary io sekreteranao io mihitsy no miray tsikombakomba aminao. Ho hitanao fa roahako rahampitso. Inona tsara? Roahy rasahy e! Hitanao kely izany Ralisy izany. Ny havako no kitikitihana! Dray! Ny ahy aza ny fanapaha-tsinay tamiko nisavoritahanao ramatoa ty a! Ka ianao no lehilahy lomorina sy ketrinako. Ese Randremy e! Hay moa izany izy io? Hum! Miomàna ary. Ze ray tonga aloha ny tanjona rainy a! Vao manomboka io tena. Ah, izy izao. Ah, misaotra indrindra. Oay, taratasy ity. Hmm, taratasy miresaka ny fizarana lova miampy atontan-taratasy hafa. Ah, ah, ah. Zara misasaka. Tsy afaka tsony ty. Tena mahery le kajy parany ka. Dia ahoana moa zany ny tany Ralavaorina sy ny volany? Ty voaloza. Inona ty atao? Very aho marina. Tratra ihany aty ny farany. Ry kiaky any am-pasana ô! Mitahy ity lamatoanao. Tsy manaiky an'izao kosa aho. Tena tsy manaiky aho. Aiza ve dia izaho no namboly dia ny hafa no hitavana? Amin'izay olona tsy fanta-piaviana. Izy ity mandona amin'ny andro alina ry dada. Ho avy ô! Hangataka solontanina sira angamba izany e! Ndeha vao fa maika hatory ka. Ah! Farany! Fa misy inona? Fa ahoana? Ao ampandrosoy aloha e! Haingana ianao. Ao mandrosoa ary e! Fa misy inona indray e? Ao ny rainao. Ilaiko izao dia izao izy. Fa iza izao ry kiady a? Za ihany Andriamatoa Radoro a! Hum, dia vitanao ve Andriamatoa Radoro no. Farany a! Inona ny vitan'i Dada? Miala tsiny aminao aloha ry kiady fa eto kosa aloha dia tsy hanaiky mihitsy aho satria ny mondron-kery rehetra no natodiko tamin'izany a! Fa inona dia mampitabataba angaha kely moa izany e? Ny vokatro rangahy ty a! Vokatra ahoana? Nanakaramanao olona hioty ny vokatra rehefa miandry andro ny hanakarana azy an! Tena tsy ekeko tsotra izao e! Hay ve e! Angaha moa tsy mendrika ny hioty ny tompon-tany? Ha? Fa tompon-tany ahoana e? Za no namboly hatrizay ko nahoana no. Andriamanitro ô! Fa ahoana kosa e? Sao dia mba mpangalatra kosa ry parany a! Tsirikady a! Ny mpangalatra eto ambony fandriana fa ny iraka efa lasan'Iarivo nitondra ny vokatra. Mpangalatra ve tsy hitsoaka raha tratra eo am-piotazana ary mamaly hoe iraka ny anay e! Dada, fa ahoana izany? Anontany sy izay rehetra eo aminy ko! Ara-baiboly izany? Hanao ahoana rangahy ty a? Tanim-pokonolona nge io nozaraintsika io e! Dia hoe samy manazary. Ko nahoana no. Hay moa! Mba alaivo kely ange anaka io aro kely misy taratasy io e! Mpanararaotra ianao rangahy ty a! Amiko ianao mpangalatra! Mpangalatra! Parany a! Parany! Mitonia aloha. Ah, ty ry dada. Ah, jerenao tsara ty a! Dia hita eo tsika izay mangalatra. Ah, io ry kiady vakio a! Inona no vakiana e? Mbola miaro tena ihany ve ianao e? Dada, tsy azoko, inona no vakiana? Taratasy tantsika ange ireto e! Inona no idiran'ny parany amin'izany? Zao ary! Taloha no tampokon'olona iny nambolen'i se iny, fa zao izy a efa azoko ho ahy ny soratra amiko. Ny ilany nambolenay kosa mbola tanim-pokonolona, noho izany any vokatra satria tsy nisy nifanaraka tamin'ingahy mihitsy hoe eo amin'ny taniko mamboly. Mazava? Mitoria raha mahasafa manaraka izay e! Ah! Dada, dia sahanao ve? Odry, ny marina no lazaiko, rariny raha any vokatra eo, tanin'ny babany angaha io? Andray ry Ngaradoro, tsy nampoiziko, tsy nampoiziko! Parany, parany! Very indray aho marina. Potika ny fiainako. Vokatra nantenaiko hamaha ny olana rehetra. Tsy mena mivadika, lehilahy lehibe tsy vanona. Inona no atao? Ny fotoanako, ny volako, ny fikasako, potika, rava. Inona intsony moa izany ny amiko fa dia mosarena herintaona e! Tsia, very aho marina. Very. Dada, fa inona ty nataonao e? Ataonao ho mora moa ny namandrian'i Masina nanalany baraka tamin'ny fifidianana? Ka inona ny idiran'ny parany amin'izany? Ka rehefa vandana dia kary ry anona ty a, mbola izany. Tena tsy rariny kosa ny nataonao e! Vokatra be dia be ireny ve dia. Tsy mahangina ianao e! Aza miasa saina izay omby maty any fa ny henany hanina. Very taolana ange tsika ry kiady e! Mila fetsy! Lehilahy lehibe fetsy ratsy. Ho hitanao kely izany. Kiady e! Mangina fa makaleo na mihaino anao ary e! Hano re ireo ny haninao. Kiady! Lasa izy marina. Fa inona ity mampandringa an'lah ry parany a? Voa indray e! Voan'ny raodia. Fa nitsakatsaka taiza indray ianao ka? Hum? Ho aiza moa fa tsy tery amin'ny tanintsika tery atsimon-tanàna e! Tena marary tsy misy toy izany mihitsy. Asa indray izay nahavanona an'izao na iza na iza. Mpamosavy vaovao indray angamba ilay efa zatra misompatra a. Dia mbola misy manao an'izany ihany ve lesy amin'izao a? Hum. Fa andao aloha jerena ary ny tanimboly sy ny tanimbary hifampizarana e. Ny teny an-tanàna mantsy efa vita ihany. Ary nahoana no lasa malefaka ity ndrina e? Endriny anefa ity valo marika toy ireny ireny. Hum. Manana olana angamba? Parany? An? Ahoana hoe? Ahoana hoy se e? Hum. Variana mandinika loatra dia tsy mandeha. Zao lesy a. Mety tsy mitaha intsony angamba dada. Olana lava. Nefa aleo zany ho any fa ndao toa ny asa e. Oviana moa dada no mitaha? Nitsobo-drano antsika izy fony fahavelony fa amin'izao kosa dia mitsinjo ihany ny fanahiny fa ny maty tsy hitaha mihitsy e. Ka nahoana vao misandratra dia misy mamitaka sahady e? Ndrema, tsy tadidin'i se angaha ny nanjo ahy? Hatramin'izao aho dia tsy tafarina. Zotram-piainana izany Razoky a! Mahereza. Na izany aza ko. Menatra an'lah nefa akory moa atao fa ny lasa tsy fanadino e. Mety izao dia andao tokoa zaraina misasaka ny lova sao dia ho lasa ny hafa ambongadiny eo. Ha? Lasan'ny hafa ahoana? Eh, efa hoe aleo zany hoa Andy. Hum, rono zany an, dia reto kosa zany se. Dia ahoana nefa zao ry tovoka eto amin'ny tanimbary reto? Nefa tsy ho aty izy ry. Ohatr'izay koa izao ny mbola misy tongolo be sy tsaramaso iny. Inona moa ny olana fa aleo aloha hiakatra ny vokatrako. Hiady ovy sy tongolo be tanora ve e? Tsy mampaninona ve? Dray. Zokiko ange se e! Itsika ve dia hifampigafy? Tsy misy an'izany eo e! Mitady ho fetsy ilay paran'ny loza tany ity. Lisy, fa inona no ataonao aty e? Resakay mirahalahy no aty fa tsy idiranao. Tsy misy miala eto ry ilay dondron-damba akain'ny olona ity a! Tony tena sanana mihitsy ka na mety hisy dokotra. Andray kosa Ralisy a! Nahoana no dia ivaivaina ohatran'izany ny zokiko? Dia haninona koa ilay zokinendry ity e? Mbola tsy fay? Ataoko boka ny tanana sy ny tongotro ity fa za tsara e daladalana. Mazava izany. Hay ka mbola ianao koa izany no. Lisy, modia ianao. Tsisy taninao nge aty e. Ha! Tsisy taniko ahoana? Ataovy milentika ao anatin'ny lohabe an'ity io fa za zao no mandidy. Mazava? Ha! Handidy amin'inona? Hafa ny taloha a! Zao zay entinao amin'izay. Aiza ity Hery? Mety hatramin'ny kiady? Nefa vao nomen-dRadoro mikopaka dia very fanahy mbola velona. Tsy anao izany fa ahy. Taninay koa ny zarainay eto fa tsy anao, mazava aminao. Zay indrindra, tsisy anao eto na dia ray dia aza. Hay tsisy ahy, miomàna ary. Tsy hody any an-trano any angaha le adalala ty. Mody amin'ny pataloha ty androany. Tsy raharahako e. Eny ary ko, ho hitantsika eo. Azafady lesy ry farany e. Mahamenatra mihitsy izany raha ramatoa tsy mifidy toerana iadivana. Tsy maninona izany e, efa tsy mahagaga. Eh, marina lesy izany e. Andao tohizana amin'izay raha ny fizarana e. Ah, tonga aty. Mbola misy olona ao amin'ingahy Mery izany an! Aleo aloha mipetraka eto. Fa nomen'ilay parandoza an'iny be manaiky tany angaha ilay dondrombelona ity no manaiky mora foana? O ry Lisy a! Inona e? Taninay ange io e! Zoany maka ny anjarany. Sady hitanao fa efa tsy afa-mandà intsony tsika. Rariny raha zaraina mitovy io. Tsy afa-mandà ahoana fa tia mihitsy ny vendrana e! Omeo ahy ny taratasin'io tany io dia izaho no manao ny sonia rehetra hanaovako azy. Ny sekretera koa efa vonona hanampy ahy. O Lisy a! Inona e? Sao adinonao ara fa tsika ange ka tsy mpivady ara-dalàna e! Aiza ity zo ahafahanao misolo ny soniako? Tsy vita soratra tsika, tsy misy zaza iombonana. Ha! Aiza izany moa izy ity? Iza no tsy nanaiky ny soratra hatrizay? Za! Ary fidiny ho akoho angaha no tsy miteraka? Ahoana tsara hoe? Hay moa ka zany izy ity? Oka fa mazava. Zao ry Ndrema a! Raha tianao ny mbola hiaina eto fa tsy any am-ponja dia arao ny teniko. Na ny momba ny lova io na momba ny fitantanana ny commune. Ahoana tsara hoe ry Lisy? Any am-ponja ahoana? Zany e! Hainao tsara fa niarahana anao nosika tamin'ny fifidianana. Ny sonianao daholo anefa no nanao an'ireny fifanarahana ireny ka azo akarina izany rehefa ilaina. Faharoa. Lisy a! Fa. Henoy aloha aho. Faharoa, na ny famatsiam-bolan'ny commune tsy mandeha amin'izay laoniny sy ireo taratasy tany matotoa rehetra ireo dia efa porofo mivaingana tsy azonao ialana intsony. Mazava? Andriakiaky ô! Lisy, dia vitanao ve? Voalazanao? Andriamanitra ô! Inona ary izany reko izany? Izany tokoa ve? Izao anefa, tsy afaka ny hanaiky anao ny amin'ny resaka lova aho. Raha ny sitrapoko aza dia soratana am-parany daholo ny tany rehetra. Hay izany? Hum, azo nody taiza ilay adala ity re olona? Sa oaka fa mazava. Amin'izay tsy azoko? Hitan'ity tsara izany Ralisy izany hum. Lisy a, tsy anao izany fa ahy. Hum, raha ny fahefana no mahamay anao an, io ny samboady isalory dia tantano ny tanàna fa tsy maninona. Izay ataonao sy io sekretera telekomandinao io. Ataovy ny taratasy famindram-pahefana fa soniaviko raha izay no ilainao e. Izay mihitsy. Saingy eo ka tsy hifamandrika fa ny fatin'ny teny raisina a. Izay izany ko. Dia misaotra namoaka ny entako eo an-tokotany nefa aza adino a. Fa tranoko io fa tsy anao. Ka raha an'ity dia haninona? Efa nafindrako ao am-pisokina koa ny an'ity fa ny trano be aho. Mazava? Za zao ny ben'ny tanàna. Ah ny fahefana! Hum, mihomeza fa resy aho e. Vary tsy nisy nijinja ka any ry fody fa anjara fihinanareo tokoa an. Kiady? Ngiamera, Kiady? Andriamatoa Ralisy. Sambasamba izany. Sady tonga atoandro be nanahary. Manao ahoana? Aiza Radoro Raindria? Hoji. Fa toa aviavy be izato izy. Ela izany fa aiza Radoro? Hay, mitanin'andro atsy atsinanana-trano atsy izy e. Ndao ianao raha ho any. Ah, Ralisy! Io izy io. Ela nitoratorahana ianao Radoro ka tratra ihany ah. Ramatoa Ralisy ah, aleo mba miezaka miteny mora ianao azafady fa marary dada io ka sao hanahirana eo. Azafady indrindra. Ka rehefa tsy elah tokoa dia iny iny jereo iny. Taratasy? Fa inona ny ao ry kiady? Tsy hainao? Reny ny hosoka nataonao tamin'ny enao nitondra. Mazava? Ahoana tsara hoe? Taratasy mbola tsy fifanarahana misy anaran'olona maromaro ireto. Dia misy fifamarotana ihany koa. Afa-po ny manam-pahaizana? Reny ny fampandrosoana vitan-dRadoro Raindria. Ary aza mieritreritra ny ho afa-bela fa tanako ianao fa azoko Radoro a! Oh ry Lisy a! Taratasy efa nilamina ange ireny e! Efa 8 taona lasa izay. Ka zao vao tonga ny ben'ny tanàna malina rangaha ty a! Dia inona moa izany no tianao heviana amin'ireto Ramatoa Ralisy fa tsy azoko? Hitory ny commune. Aa! Zany e! Sady efa za zao ny eo am-toerana. Amin'ny maha ben'ny tanàna ahy dia ampahafantariko ny vahoaka mihitsy aloha hoe ny ben'ny tanàna izay mandat telo teo an-tanàna dia nangalatra sy nambotry vahoaka. Ary eo aorianan'izay dia hanakatra an'izany raharaha izany izay. Aa! Ahoana tsara hoe Ralisy? Tsia a! Aza taitaitra aloha Dada a! Aza taitaitra aloha a! Fa sûr ianao fa mampigadra azy ireo porofonao ireo a! Dia sûr koa ianao fa ho marin-toerana eo amin'ny fitondrana raha mamotika ny manodidina anao a! Tsisy idiran-dry izany e! Tsy resaka taratasy sy penina intsony izao fa fahefana! Mazava! Dia hanampatra fahefana amin'ny tsy antony, toy ny nataonao am-badinao. Tsy aferan-dry ny tokantranonay. Izay hampilamina ny rain-driko atao. Hilamina amin'ny ahoana moa izany? Eny tokoa. Fa ahoana Ralesy e? Izao e, raha tianao Radoro ny tsy higadra. Dia mila miara-miasa isika dia vita. Avereno atao eto indray ny sonianao dia milamina. Ao! Tsy azoko. Mazava izany ry Dada a! Omeo fahefana koa izy hangalatra ao amin'ny commune, toy izay nataonareo nitondra teo izany. Tsy misy an'izany eo Ralisy a! Ataovy izay ataonao. Ha! Fa kiala kely ity moa no iza ny sahy hanivaiva mpitondra? Tsy fantatr'i kiala hoe iza aho? Ben'ny tanàna ange aho e! Fantatro tsara ka! Saingy mikavivivy mpitondra ka tsy dia atahorako loatra. Kiady a! Ok aloha, aleo mifanaraka Tsy misy fa. ambakain'izay te hanambaka eto ry Dada a! Efa ampiandihizany amin'izay izao fa tsy foretina lava izao. Eny ary! Ho avy tsy ho ela ny taratasy fiantsoana anao any amin'ny zandary Radoro ka miomàna a! Ento ity kala tsetsoka mpisolovava anao ity raha mahavita enina eo anatrehan'izany. Rali, izy! Ok, ok re, ok fa. Dada, Dada, fa maninona ianao izany e? Andriamanitra ô! Ha! Mpambototra ho azy izy marina! Lucy! Dada! Sempotra loha amin'ny hevoka Rajoro marina! Torana loha amin'ny malahelo! Ampio re Ramatoa Ralisy fa tena tsy mahatsiaro tena i Dada! Asa e! Fotoa re ireo ny endriko fa manao ny adidy ny commune raha sanatria ka! Mbola aiza re izany? Andray! Ramatoa mpanozona! Inona akia ny rarahiko an'izany? Aleo miala mba tsy hifindran'ny aretina. Dada! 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 Dia izay ry se ry parany a! Zao sisa e! Ah, ndray marina Razoky. Eny e, efa nampoiziko aloha fa ho vitan'i Lisy ny hanao anao toy izany e. Efa nampitandrina ihany aho. Nefa moa tsy fotoanan'ny handatsana an'i Se izao e. Izay indrindra ry Se a. Hay ity sekreteran'ny matimatesana ity ka olona atao iray tsikombakomba aminy. Nahodin'izy ireo daholo ny zava-drehetra atao. Za moa hain'lah ihany fa tsy nianatra loatra ka very ara-taratasy. Hum. Raha miteraka aho any aoriana any dia tsy hataoko ambanin-javatra ny fianaran-janako mba tsy ho toy izao. Hadisoan'se koa aloha no nanaiky nanome azy ny fitantanana e. Zao eo aminy daholo ny hery sy ny fahefana. Ka za mihitsy no te hiala ka ze ataony ao. Aiza koa nge fa tsy ara-dalàna no nahazoako an'io toerako io e! Dia aiza izany izao Sety no mipetraka? Ao amin'ny fisokonay no nanipazany ny akanjoko. Kay kosa e! Ka izao ary e! Omeko an'i Sy ny fanalahidy dia io ny efitrano iray vahana dia ao aloha mipetraka mandra-pilamina. Humm! Tena menatra ary parany a! Tena tompon'ny farany tokoa ny faralahy an! Tena fanahy fa tsy hery toa anay. Mifona lesy ry zandry a! Zoky a! Aza adinoina fa zokiko se! Tsy manana afa-tsy se aho. Na dia ireny aza no vitan'i se tamiko. Na dia ireny aza no fahoriana nianjady tamiko. Oka barany. Tena mifona nanaraka vato tamin'ny tenim-badiko. Tia tena. Tsy mendriky ny hatrany e. Tsy mendriky ny havela heloka. Zoky ombimanga. Zoky tsisy dikany. Oka re zay ry zoky a! Etsy mitsangàna fa aza mandohalika toy io. Mamela anao aho. Mpirahalahintsika. Tsy misy afa-tsy tsika no navelan'i Dada sy Neny eto. Nahoantsika no ho mahafoy hifankahala? Mpirahalahy ve tsy hiady e? Fa ze toa fo mpamosavy. Misaotra lesy ry parany. Ary matokia fa tsy hamerina ny hadalako intsony aho. Ataoko afo nandoro ny lambako ny fankahalan'olona. Indrindra moa manao tsindrio fa lavo. Zay indrindra ry se a. Soa lavo ahay hamindra Razoky a, soa kenda ahay tsiako. Manana fo idealy ianao raha izany e. Izaho no adala hatramin'izay. Ah, ok izay ny amin'iny ka. Etsy ifamihantsika Razoky a. Eh, ny zandriko. Razoky malalako. Mandriam-piadanana ry dada. Eh, mandriam-piadanana ry dada fa miverina ny zanako adala. Zay, mahereza. Misaotra indrindra Razandry e. Hum, iny ny fanalahidy fa za andeha hamonjy an'i-Kiady hijery ny rainy fa tapaka lalan-drà koa nge Radoro Razoky. Ah, fa ahoana e? Ka izy efa narary iny dia nikotabain'ny efa hain'se tany e! Dia nitambotsitra, dia vita koa. Tsy mahateny, tsy mahahetsika hatramin'izao. Loza izany. Fa iny ramatoa iny ve tena mpamosavy velona e? Dia voly latsaka hatrany mihitsy. Zanak'i Losifera mihitsy angamba no nahalika an'iny. Ty filazan'i se azy koa e. Aza adinoina fa vadin'i se iny a. Taloha. Zay fa lasa ka. Avy any se ampiako. Tsy miova mihitsy parany. Tia ahy tokoa ny zandriko ary tsy mba mihatsara velatsihy. Efa najanony ny fanalahidy. Ny efitranony anefa tsy nodiny akory. Eh, raha mba lehibe ny saina aho izao Razandry dia tsy toy izao ny fiainantsika. Fa eny e, mbola tsy tara ny fiovako. Afaka manorina fifankatiavan'ny mpirahalahy tsara izay manomboka eto indray. Efa lasa ny zavatra taloha e. Farany, ndeha ho any aminao mihitsy izao za io. Mba toa anao koa aho. Kiady a. Nanao ahoana ny rainao? Ao izy ao e. Tsisy hevitra intsony. Fa nahoana? Angaha tsy notazomin'ny hopitaly? Tsy tsara tsy ratsy aho e. Nasain-dry zareo nody izay hoe aleo any an-trano no tohizana ny fitsaboana fa lany vola fotsiny amin'ny hofan-trano any. Fa efa miha tsara angaha sa? Eny e, efa miha tsara raha mitaha amin'ny ratsy indrindra. Malemy tsy afa-miteny, tsy afa-mitsangana. Lalan-drà saro-pady mihitsy no tapaka ry parany a! Mety tsy haharitra ela izy hoy ny dokotera. Fa ao izy aloha, mbola tsy manina fa dia jerem-potsiny ao. Fampitoniana no nomen'ny dokotera ao raha ny tena izy fa tsy fanafody. Lalina izany. Ko nahoana no nilaozanao hamonjy ahy indray fa tsy izy no. Ka mila resaka mila anao sady. Malahelo anao aho. Kiady. Marina hoe? Sa bedy? Tsy, tsy, tsy bedy ka, fa tsy nampoiziko. Andro faha enina. Koa izany haninona hitady ahy? Mba manina anao koa ako. Izany eo ihany fa misy resaka tiako atao aminao koa ry Kiady a! Zao e, nifona tamiko ny Ndremba. Mampalahelo an zokiko. Marina ve? Dia dia aiza izy izao? Nopotehan-dRalisy tanteraka e! Mitaona entana ao izy izao fa nomeko ipetrahany aloha ny efitra iray. Farany a! Hafa ianao, antra olona tsy madio fo. Na dia ireny aza no nataony anao dia namela azy ianao. Manaiky aho. Ka iza moa ny hamonjy azy eo ry Kiady a? Za no zandriny, za no tompony farany izany. Tsy misy mandia tany tsy ho solafaka ry Kiady a! Fa ny manototra tany sy ny manao tsindrio fa lavo ny olon-dratsy amin'ny tany ama-monina. Farany a! Ianao tokoa no tompon'ny farany. Misaotra fa lehilahy mendrika sy idealy tokoa ianao. Ok izay sao manitsaka eo ary Kiady ka! Fa inona aloha no itadiavanao ahy? Ie, ny marina ange ry parany dia Ralisy no nahatapaka lalan-drà an'i Dada e! Ah! Andro faha-enina. Mbola le ramatoa iny ihany e! Efa namono ny vady aman-janako mbola. Tarany. Oay. Azafady kady a. De, de. Hendratra be farany. Hay niniana nanafina izy izany fa fantany tsara hoe iny no namono ny vady aman-janany. Tsy isalasalana. Lasa saina ianao tamin'ny teniko. Eny ry kady a. Tsy matin'aretina ny vadiko fa sady nasian'olona lafika no novonoiny tsikelikely. Lazaina fa sovoka fotsiny avy eo. I navela indray moa dia novorihana tsotra izao satria rehefa tsy teo ianao dia napetrako tamina ankizy izy fa nandeha maraina be niasa teny an-tsaha. Oka fa azoko ry parany a! Fa nahoana tsy naborakao tamiko izany hatrizay e? Satria ny lehilahy no tompon'ny farany fa ny vehivavy tsy mahazaka an'izany fa hitroatra amin'ny maha olon'ny fo azy. Naleoko notazomina. Rahateo efa maty ny ahy. Amiko mantsy ry Kah dia ny todin'aina dia nenina ihany. Ahoana tsara hoe? Izany tokoa. Vita ny fanemelohako ary avelako ny heloky ny olona iray. Andro faha-enina. Manenina amin'ny vitany izy. Tsy mety amiko izany hoe maso solon'ny maso izany. Tarany. Firy ny lehilahy toa anao ty? Asa akia, fa tohizo amin'izay ny resaka ka. Dia izay e. Nentiny tany ny taratasy maromaro ary nivazavazany sy nirahonany Dada dia tambozotra ho azy teo. Haiko anefa ry parany fa matoa Dada natahotra mafy toy iny koa dia tena nanao tokoa izy. Tena nisy ratsy vitany tao. Eh koa moa reny nataony anao? Menatra anao ange aho ry parany tamin'ireny e! Efa iny ny fahanteran'i Dada dia mbola mahavita toy izany ihany. Hum, efa mivalona ny amin'iny ry Kiady a! Fa zao, inona no ataontsika? Tsy misy afa-tsy ny mandrohy an-dRalisy amin'ny lalàna. Amin'ny fomba ahoana? Tsy ara-dalàna io fitondrana io. Be koa ny ratsy vitan'iny ramatoa iny. Aleo toriana amin'ny endrika rehetra. Mety tokoa izany e. Andro faha-enina. Andao arahana akaiky mihitsy fa na io sekreterany io aza mercenera natao hanimba ny kaominina io. Nefa koa ange ry parany ka. Nefa maninona ry kiady e? Ho voa hatramin-drena zokinao sy dada e. Eny indray no tsy tao an-tsaiko dia. Dada moa haninona intsony satria neny ary efa andrasana sisa fa. Dia zokinao no. Nefa tsy maintsy manao an'izany tsika ry Kiady a! Ny sorona tsy maintsy misy rehefa olana goavana toy izao. Ny mpitian'ny rà ny tsy ilaozan'ny rahateo. Ka vonona amin'izany ve ianao? Eny e! Ito raiso ny tanako fa vonona amin'ny rehetra. Ao ary. Oadray marina. Lasa fifamihina no mitranga. Kiady. Sambatra mamihina anao ry parany. Inona daholo koa ary reto? Izay vao tsy ahafaha-bela intsony re ry Lisy. Fiampangana efatra be izao no itazomana ahy. Sady ny tena olana dia voarohy daholo ny ekipaziko rehetra, tsisy afaka manavotra. Hatramin-dry Ralavaorina sy ny tariny tratra daholo. Fa le ndremadala moa izany ahoana kosa e? Tsy raikitra raha miala maina ohatran'ny takom-pery kosa iny an! Miara-midoboka, iza no tratra farany eto? Iza koa ary izany mbola manadala izany? Tsy mandray olona amin'izao ora izao ô! Efa hoe tsy miasa aho fa rahampitso miverina. Mpiady sy mparany? Haninona aty indray? Handatsa sa haneso? Tsy mivaniny ny tenisany. Tsy namelana mihitsy mantsy raha tsy potika ny fiainako a! Azafady Madame le Maire, ravantena ny fiainanao ka! Ianao ihany nandrava azy. Za ahoana? Za hitory ny tenako? An? Mbola ho hita tenisany tsara. Na 24 ora mialohan'ny higadrako aza dia tsy maintsy voavaliko izao. Ary mahatantesa! Tsy misy tompony faran'izany eto. Mazava? Hamaly faty an'iza moa izany Madame le Maire a? Tsy todin'ny natao ve izao e? Meramera inona koa e? Sady tsy tiako koa ny resahako fa kiala tava-tsoavaly itsy. Angaha moa tsy anaram-boninahitra tena tianao izy io Madame le Maire? Sady aleo mba hajaina fa biraom-panjakana ity fa tsy aina tokantranonao a! Ora fesana! Inona mihitsy no tadiavin'ireto e? An? Tsotra be e! Hanolotra anao eo anatrehan'ny manam-pahefana, izay ihany. An? Fa tena matotra ve nareo sa mandrahona fotsiny e? Ataovy matotra ry izy roa fa tsy. Ohatry olona ambony toa anao izao ve dia hisangina tompoko? Angaha moa tsy misy azo ifanamboarana intsony izy ity e? Eo mba sintono ny fitorianareo fa omeko izay tediavinareo. Eny ary e! Izao no fangatahanay. Araho ny didim-pitsarana na ovy na ho vato. An? Ka, ka ao fa omeko anareo ny fahefana ary e! Dia omeko anareo koa ny taninay sy ny. Ao, ao fa izao dia izao dia ataontsika ny sonia, hatramin'ny famindram-pahefana. Fahefana manahoana moa no ahafahanao manao an'izany? Dia iza no tompon'ny farany eto amin'ity tanàna ity raha izany? Tsy maninona mihitsy ka! Nareo no mitondra! Mbola eto amiko ny fahefana izao ka azoko atao daholo izany rehetra rehetra izany. Matokia fa vita izao dia izao ihany. Aleo aloha hanetsika ny ekipako a! Tara loatra e! Ah! Fa! Ireo efa voatanan'ny zandary ireo ny ekipazinao Madame le Maire. Efa henony tsara koa ny resatsika teo. Misaotra anao. Tsia! Tsy manaiky an'izao aho! Tsy valinareo ry mpiady sy mpanany a! Mandiava tennis an'izao! Tsy aleonao ve mampitony fo fa ny tosi-drà ange izao ka efa be no matiny e! Hitan'ity tsara izany! Ary aza manantena an'i Rema ho afa-maina amin'izao koa! Ahidiko hatramin'ny farany iny na navota tenisany aza! Tsy mafy noho ny saziko ny saziny iny! Tsy aleonao miteny mora dia hakana tsiro ny zava-drehetra a! Ho tapaka lalan-drà ohatran'i Dada eo ianao! Efa nopozinin'ny tananao ianao io, tahaka ny namorianao ny vady aman-janak'i-parany. Tsisy idiran'ilay kiala mpamosavy ity izany. Oka aloha, oka aloha Rasefo a! Ndehana aloha asaivo savain'ireo zandary ireo ny tranon'ilay mparandoza io fa manafina dahalo raindahiny koa io ao. Ao amin'io no nafeniny ny rema. Lisy, ito aho fa tsy mila tadiavina e! Ndrema. Ndrema? Ndrema? Ee, Ndrema tokoa. Teny tanako rojo Rasefo fa mendrika ahy izany a. Be ny ratsy vitako. Misaotra anareo ary kiady sy para nitady ny marina hatramin'ny farany a. Misaotra an'i sy indrindra ary para namela. Vonona hanavotra anefa sahaza ahy ny migadra ka aza arovana akory aho na havotana fa aleo hizaka ny ratsy vitako. Andao tsika andeha Rasefo a! Ndrema! Tsia! Tsia Razoky a! Tsia! Ndrema! Farany a! Ok izay! Ndrema! Ok izay e! Zava-dehibe rehefa nitolo-batana izy. Ndrema! Mampihena ny sazany izany. Matokia fa tsy maintsy avotantsika izy. Kiady a! Kiady ny zokiko e! Eo mitsangana izany havako izany. Kiady! Eny ry Parany. Afaka ianao. Kiady a! Misaotra. Efa ela no naniriako an'izao minitra izao. Tonga ihany ity ny farany. Kiady a! Ekenao ve raha. Chut! Ok izay. Dray marina, mitapena ny molony ny vavako. Kiady. Parany a! Izaho no tompon'ny farany satria nahazo ny tsara indrindra. Manana aho manana anao. Izaho no nahazo ny farany satria nahazo ny kanto sy idealy. Kiady a! Matokia. Eny rahavako. Niezaka ihany izahay sy Kiady nanavotra an'i Rema zokiko fa tsy maintsy nigadra ihany izy. Mavesatra ny heloka nitazomana azy. Mafy tamiko ny nandre ny teniny tamin'iza namangy azy farany tany am-ponja. Parany a! Aza maninona toy izao se fa mendrika ange ny saziko e! Ary raha tsy nanao an'ireny nareo dia potika ny tanàna. Ary ekeo fa ny olo-marina toa an'se no tompon'ny farany. Tompon'ny farany satria manam-panahy ka rariny raha hilamina aorianan'ny fijaliana. Nefa amin'ny fomba ahoana Razoky ny hampilamina ahy raha ianao izay hany havako aza any am-ponja? Tompon'ny farany, tompon'ny farany hono. Satria sisa-paty e! Ny lozan'izy mianaka. Tompon'ny farany sa tompon'ny voalohany? Ary ity Ralisy. Zany raha nahatsiaro an'izay maha vadiny an'i Ndremantsoa izy tao anatin'ny fitsarana. Niaro tena hatrany no nataony. Satria izy tompoko no nanao sonia famindram-pahefana. Radoro a, izay ben'ny tanàna taloha, ary tsy Ndrema ben'ny tanàna ity teo no tena tompon'antoka amin'ireo hosoka rehetra ireo. Mpandimby any izay ka zao lasa tompon'ny sazy farany. Tsy manaiky kosa ramatoa mpitsara raha za no tratra farany nefa ndreo no nitari-dalana ratsy navelanareo hiriba any. Gadrao Ndrema a! Dia atsangano eo am-pandriana dia gadrao koa Radoro. Reo roa reo no tena ratsy. Ary na nigadra aza izy dia tsy niova hatramin'ny farany ny heviny. Radoro moa dia tsy vitan'ny tapaka lalan-drà intsony fa tena nalemy tanteraka. Tsy miteny tsy mivolana fa mivandravandra sisa. Lisy kosa efa raiki-tapisaka ny haratsiany. Aminy dia indre manao adala fa tsy izy. Ny finantsanantsany tampoka mba nitsidika azy izay moa dia asa fotsiny e. Tonga n'inona? Tonga an-datsa? Zao mantsy tena isan'ny zesta fa tompon'ny farany a! Ao daholo na ny harena na ny tany ary indrindra ny fahefana. Tsarovy nefa fa anay io fahefana io. Manaiky aho fa resy fa tsy tia izao mihitsy ny niseho ilay antso eto hoe tratra farany aho dia tongavana aty mihitsy. Ntsy! Olona ohatr'izao ve no mba hanindry ahy? Ntsy! Indrisy Ralisy a! Tsy nampiova anao ireny nefa na ho aiza ianao na ho aiza dia antitra vao tafavoaka ny fonja. Sia kosa ry Ndrema a! Matokia fa tsy maintsy tafavoakako any aho. Misaotra parany. Matokia se fa tsy hamerina ny hadalako intsony aho. Ataoko afo nandoro ny lambako ny fankahalan'olona. Indrindra ny manao tsindrio fa lavo. Zay indrindra. Soa lavo ahy hamindra Razoky a. Soa kenda ahy hitsako. Manana fo idealy sy herim-parany a. Za no adala hatrizay. Ok zay ny amin'iny ka. Ia tsy hifamihantsika Razoky a. Mino tokoa aho fa niova se. Matoky koa aho fa mbola hifamihantsika. Mandry ny farany angaha fa tsy tompon'ny farany araka ny filazan'i se azy e! Eh, ry fiainako. Eh, parany! Tomany angaha ianao izany? Kiady, tsy mitomany aho ka. Ditsoka ny masoko. Efa ela angaha ianao no teo? Ie. Ka tsy vovoka ny nanditsoka anao fa ny lasa. Kony e! Eny rahavako. Marina izany. Parany a, alamino ny saina. Ekeo ny tenin'i Ndrema hoe ianao no tompon'ny farany. Manomboka eo aminao izany izao no tokony hanana fijery miabo. Na tianao na tsy tianao dia ianao tokoa no tompon'ny farany. Tsy mora ny sedra nihatra taminao. Nefa jereo fa mbola eo ianao. Eo an-tananao ny hery ankehitriny ry Parany ka asakasakao an! Kiady a! Marina izany. Misaotra indrindra. Dia tsy mba mahazo fihinana oroka ve amin'izany? Ao ary e! Efa ianao moa? Mangataka antsika hitondra vonjimaika ny commune ny fokontany rehetra eto amin'ny commune. An? Ahoana tsara hoe e? Dia ahoana izany? Miomàna fa ho ngiamera izany ko! Nefa ndao ny raharahantsika aloha no atao fa za koa mba efa te ho vadina mera. Ianao a! Ka za koa mba te ho tompon'ny farany ko! Kiady a! Tiako ianao. Tarany, za koa tia anao. Natolotry ny. Orange Olive. Tompony farany. Tantara mitohy, nosoratan'i Ny Rovako Randriamanalina. Novelomin'i Saoly Rakotonanahary sy Nanja. Niaraka tamin'i Faly, Christophe Rabearimanana ary Zo Maminirina. Nandray feo, Mamy Arivony. Nandritra ara-teknika, Aro. Nanatontosa, Nanja Razafindrakoto.